Je vous appreniez ce chant. C'est simple. Hosanna au plus haut des cieux, que notre roi soit glorifié. Hosanna, au plus haut des cieux, que notre roi soit glorifié. Hosanna, Hosanna, au plus haut des cieux, que notre roi soit glorifié. Hosanna, Hosanna. Vous voulez chanter avec moi? Au plus haut des cieux, que notre roi, que notre soit glorifié. Hosanna, au plus haut, au plus haut des cieux, notre roi soit glorifié. Jésus, nous t'élevons plus haut, plus haut, nous t'élevons plus haut. Jésus, nous t'élevons plus haut, plus haut, nous t'élevons plus haut. Soufflez-le, Jésus. Jésus, nous t'élevons plus haut, nous t'élevons plus haut. Yeah. Jésus, nous t'élevons plus Yeah. Jésus, nous t'élevons plus haut, nous t'élevons Jésus, nous t'élevons Majesté. Yes. À lui la majesté. À Jésus soit louange, honneur et gloire. Majesté, suprême autorité. Alléluia. Tu es Amen amen Angataka ny Fanahy Masina antsika hidina eto Angataka ny Fanahy Masina antsika hitarika an'izao fotoana izao a. Asandrato ny feonao a, hidina eto ny Fanahy Masina. Asandrato ny feonao hanatrika ny toerana misy anao any Fanahy Masina amin'izao ora sy fotoana izao a. Satria ny Fanahin'Andriamanitra dia manerana an'izao tontolo izao. Manerana izy n'aiza n'aiza misy anao. Angataho izy hameno anao amin'izao fotoana izao. Angataho izy hiteny anao amin'izao fotoana izao a. Fa manana zava-baovao indray izy holazaina aminao amin'ity andro androany ity. Aleloia. Fanahy Masina midina hanatrika anay. Fanahy Masina midina hiaraka aminay. Fanahy Masina midina hanatrika an'izao fotoana izao. Fanahy Masina midina hitarika an'izao fotoana izao. Fanahy Masina velombelomy izay Fanahy Masina. Ampaherezo izay Fanahy Masina. Fenoy hery izay Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina hanatrika an'izao fotoana izao. Midina Fanahy Masina hitarika anay eto. Aoka tsy izay no hita fa Ianao Fanahy Masina, ny herinao, ny voninahitrao, ny lazanao koa midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Mangetaheta Anao izay. Mangetaheta Anao izay Fanahy Masina. Hidina hanatrika an'izao fotoana izao Ianao. Hidina hanatrika an'izao fotoana izao Ianao Fanahy Masina. Ianao no Rainay. Ianao no Lohan'izao fotoana izao. Koa midina Fanahy Masina. Izay rehetra tsy avy aminao foano. Izay rehetra tsy avy aminao efa foano Fanahy Masina. Ny flesy rehetra alefan'i Satana Fanahy Masina efa sakananao. Faoka ny herinao, ny afonao hidina eto. Ny hery ny afonao nanatrika anay eto. Ka ny voninahitrao irery ihany no hiseho Fanahy Masina. Koa midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina hiteny aminay. Midina hanatrika anay. Midina hitari-dalana anay. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Fenoy Anao izao fotoana izao. Fenoy Anao izao fotoana izao Fanahy Masina. Fanahy ny Ray Ianao. Fanahy ny Ray Ianao. Tsy nomenao fanahy osy izay fa fanahy mahery. Tsy nomenao fanahy osy izay fa fanahy mahery. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina hiteny aminay Fanahy Masina. Midina hanatrika an'izao fotoana izao Fanahy Masina. Andatreho izao fotoana izao Fanahy Masina. Atreho Fanahy Masina, esory ny tsy avy aminao rehetra Fanahy Masina. Aoka Ianao Fanahy Masina hitondra anay amin'ny fifantohana. Fanahy Masina Ianao hitondra anay amin'ny vavaka samihafa. Midina Fanahy Masina. Ilay Fanahin'ny Ray mahery mahagaga. Ilay Fanahin'ny Ray mpampianatra. Ilay Fanahin'ny Ray mpampianatra mampibebaka. Midina Fanahy Masina hanatrika anay eto amin'izao ora sy fotoana izao. Manatreha anay eto Fanahy Masina amin'izao ora sy fotoana izao. Manatreha anay eto Ianao amin'izao ora sy fotoana izao Fanahy Masina. Haleloia. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina ny afonao hidina eto. Ny afonao hidina eto. Ny afonao hidina eto Fanahy Masina. Foano ny tsy avy aminao rehetra Fanahy Masina. Foano ny tsy nambolenao rehetra Fanahy Masina. Foka ny herinao no hiseho eto Fanahy Masina. Ny herinao no hiseho eto Fanahy Masina. Ka fenoy izay. Fenoy izay ilay vokatry ny Fanahy Masina. Fenoy izay ilay herinao Fanahy Masina. Mila an'izany izay Jesosy. Mila an'izany izay Fanahy Masina. Ka dia mangataka ny herinao izay hameno anay. Mangataka ny herinao hameno anay Fanahy Masina. Fenoy izay manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faradinay. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina. Haleloia. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina fitarihanao. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina fa eto ianao. Haleloia. Aleloia. Aleloia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Amen, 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 amen. Hifona antsika hibebaka amin'izay rehetra nataontsika tsy araka ny sitrapon'ny Tompo tamin'ity andro androany ity. Ianao mahalala hoe inona daholo ny zavatra nataonao a. Inona no nataonao tsy mety a. Inona no nataonao nampisaraka anao amin'Andriamanitra dia babao amin'i Jesosy izany. Satria mbola mamela ny heloka anao Izy. Mamela ny fahadisoanao Izy. Matoa tsika mbola velona dia mbola afaka mibebaka. Matoa tsika mbola velona dia mbola afaka manantona an'i Jesosy. Satria ny nodimandry dia tsy afaka nibebaka intsony. Na niala ray segondra, ray minitra amin'ity tany ity dia tsisy afaka hifona intsony. Fa izaho sy ianao mbola velon'aina no afaka manantona an'i Jesosy. Hifona antsika amin'izao fotoana izao. Dada malala ô, mifona eto anatrehanao izay amin'izay rehetra nataonay tsy araka ny sitraponao. Fanahy Masina ô, mifona izay amin'izay rehetra nataonay tsy araka ny sitraponao. Mifona izay Jesosy ô satria mpanota tsy mendrika. Mifona izay satria miovaova Jesosy ô. Mpanota izay, manota amin'ny fiteninay, amin'ny fijerinay, amin'ny fieritreretanay. Ny anatin'ny fonay Jesosy ô feno loto, hibebahana eto anatrehanao feno fankahalana, tsy fitiavana, avonavona, fireharehana, ka mibebaka eto anatrehanao Jesosy ô diovy ny fonay, diovy ny fieritreretanay Jesosy ô, amin'io fieritreretanay io dia mampanota anay, mieritreritra ratsy foana izay, mieritreritra hankahala ny hafa, mieritreritra hitsara ny hafa ka mifona Jesosy ô, mifona amin'ny fieritreretana, mifona amin'ny fiteny, mifona amin'ny lela, mifona amin'ny sofina izay mandre teny tsy avy aminao Jesosy ô, dia maloto ny sofinay ka ifonanay bebana eto anatrehanao, ny amin'ny maso izay mijery zava-poana tsy araka ny sitraponao, mifona Jesosy ô, mifona eto anatrehanao. Mamindrà fo Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy ô. Mifona amin'izay rehetra noraisin'ny tanako, amin'izay rehetra nalehan-tongotro ka niampangany fahavalo ahy Jesosy ô. Dia bebahako eto anatrehanao. Ifonako eto anatrehanao. Diovy ny tanako, diovy ny tongotro, diovy ny lelako, diovy ny foko, diovy ny masoko Jesosy ô. Rabasika rabababa. He rabasia kariabababa. He karabasia kariabababa. Mifona Jesosy eto anatrehanao. Mifona Jesosy ô satria mpanota tsy mendrika. Mifona Jesosy ô satria miovaova olombelona. Jesosy ô ny toetranay no mampisaraka anay aminao. Ny toetranay ratsy no mampisaraka anay aminao. Koa mibebaka izay mifona, mibebaka izay mitalaho eto anatrehanao Jesosy. Diovy afakeko afa-pahotana, diovy afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra, diovy afaka amin'ny lotonay rehetra. Mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy malala ô. Mpamindra fo be mpiantra Ianao, mpamindra fo miantra Ianao, miantra ny zanakao. Ka mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Dada malala ô. Ovay ny toetrako rehetra Jesosy ô, ny toetra tsy mendrika ny filazantsaranao. Jesosy ô, ifonako, ibebako eto anatrehanao. Mifona Dada malala ô, mifona Jesosy ô satria tsy mendrika, tsy mendrika aho Jesosy ô. Amboaro, tefeo aho Jesosy ô. Ovay aho Jesosy ô, hanana ilay vokatry ny Fanahy Masina. Jesosy ô, mifona mibebaka eto anatrehanao Jesosy ô. Mifona Jesosy ô, amin'izay rehetra niraisin'ity tanako ity, amin'izay sakafo nohaniko ka naloto nandoto ny tenako Jesosy ô, dia bebako eto anatrehanao. Ifonako eto anatrehanao Jesosy ô, ny sakafo rehetra tsy avy aminao. Ibebako eto anatrehanao Tompo malala ô. Diovy ny fonay, diovy Jesosy ô ny lelanay, diovy Jesosy ô ny molotray, diovy Jesosy ô ny lelanay miteniteny foana, ny lelanay mitsaratsara foana. Mibebaka izay Jesosy ô, mibebaka eto anatrehanao. Mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Dada malala ô. Haleloia. Haleloia, mpamindra fo, mpamela heloka Ianao. Mamela ny heloka anay sahady Ianao Jesosy ô. Mamela ny heloka anay sahady Ianao Jesosy malala ô. Ny amin'ny vavaka, ny fivonana, ny fibebahana hoentina eto anatrehanao. Misaotra Jesosy ô. Misaotra Fanahy Masina ô. Aleloia. Angataka ny ràn'i Jesosy tsika. Ràn'i Jesosy hanadio antsika. Ràn'i Jesosy hanasa antsika. Aleloia. Rànao Jesosy ô manadio anay. Rànao Jesosy ô manasa anay. Rànao Jesosy ô manadio ahy tanteraka. Manasa ahy Jesosy ô. Manomboka any amin'ny loha ka hatrany amin'ny faladiako. Ràn'i Jesosy ô koriana. Ràn'i Jesosy manasa. Ràn'i Jesosy manadio. Ràn'i Jesosy manadio, manasa. Manasa ahy amin'ny lotoko rehetra ny rànao Jesosy ô. Ny amin'ny lelako, ny amin'ny masoko, ny amin'ny sofiko, ny amin'ny tanako, ny amin'ny tongotro. Diovy amin'ny rànao Jesosy ô. Diovy amin'ny rànao Jesosy. Diovy amin'ny rànao Jesosy ô. Ilay ràn'ny zanak'ondry tsisy kilema. Ràn'ny zanak'ondry tsisy kilema dia ianao Jesosy Kristy Tompo. Manantona anao izay Jesosy ô. Manantona anao izay Tompo malala ô. Satria izay Jesosy ô dia tsy mahay manao na inona na inona raha misaraka aminao. Koa mangataka ny rànao ilay marina, ilay rànao ilay masina. Jesosy malala ô. Ny rànao Jesosy ô. Ny rànao soa tao Kalvary. Ny rànao soa tao Kalvary Jesosy ô nomenao anay ho fanavotana anay. Koa diovy ho afa-keloka afa-pahotana izay. Diovy ho afaka amin'ny tsy fahamarinanay rehetra Jesosy malala ô. Haleloia. Misaotra ny amin'ny rànao. Misaotra ny amin'ny rànao manadio anay, manasa anay foana. Misaotra ny amin'ny rànao Jesosy ô, manadio, manasa anay mitoetra ratsinay rehetra. Misaotra Jesosy ô. Misaotra Dada malala. Aleloia. Aleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo. Aleloia. Aleloia. Amen, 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 amen. Hisotro ny ràn'i Jesosy tsika. Ràn'i Jesosy sotrointsika amin'izao fotoana izao. Sotroy ny ràn'i Jesosy satria ny ràn'i Jesosy izay sotrointsika dia manala ny aretina rehetra any anatintsika. Ny aretina miafokafona rehetra. Izay rehetra miditra any anatin'ny tsokantsika, ny aretina foron'ny satana rehetra dia efa ho ravantsika amin'ny ràn'i Jesosy amin'ny alalan'ny hisotroana ny ràn'i Jesosy. Jesosy ô sotroiko ny ranao Jesosy ô sotroiko ny ranao Jesosy ô sotroiko ny ranao Satria ny ranao dia masina mahery Ny ranao dia fiainana ho anay Manadio anay manasa anay Diovy amin'ny ranao Jesosy ô Diovy amin'ny ranao Jesosy ô Ny ranao Jesosy ô Sotroiko ny ran'i Jesosy Sotroiko ny ran'i Jesosy Sotroiko ny ran'i Jesosy Sotroiko ny ran'i Jesosy Sotroiko ny ràn'i Jesosy, ràn'ny Zanak'ondry, ràn'ny Zanak'ondry, sotroiko, sotroiko ny ràn'i Jesosy, sotroiko ny ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy sotroiko, manala, mamono ny sakafo rehetra tsy avy aminao Jesosy ô, rànao Jesosy ô, rànao Jesosy ô, rànao Jesosy ô. Rànao Jesosy ô manadio manasa anay manasa ny taovako rehetra ny taolako rehetra Ràn'i Jesosy izay sotroiko Ràn'i Jesosy izay sotroiko Ràn'i Jesosy izay sotroiko Ràn'i Jesosy izay sotroiko Haleloia Misaotra Jesosy any amin'ny rànao Misaotra Jesosy any amin'ny rànao Ny rànao manasa manadio manafaka anay manafaka anay ho afaka amin'ny lotonay rehetra Ho afaka amin'ny lotonay rehetra. Haleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra Fanahy Masina. Haleloia. Amen, amen, amen. Hifona antsika ho ny ankohonantsika. Hifona antsika ho an'ny firenentsika dia ny firenen'izao tontolo izao ihany koa. Aleloia. Hifona antsika an'izay rehetra olona fantatsika. Amen. Jesosy ô mifona manokana izay Jesosy ô. Mifona izay Jesosy ô. Raha tsy mendrika, raha tsy mendrika ny ankohonanay, raha tsy mendrika ny firenenay Jesosy ô. Mangataka famindram-po avy aminao Jesosy. Mangataka famindram-po avy aminao Jesosy. Ho an'ny fireneko Jesosy. Mamindrafo amin'ny fireneko. Mamindrafo amin'ny fireneko. Jesosy ô. Mamelà ahy ianao Jesosy. Mamelà ahy ianao Jesosy malala ô. Jesosy malala ô, diovy ny ankohonako, ny zanako, diovy ny fireneko izay ao anatin'ny fahotana Jesosy ô. Jesosy ô, mangataka Jesosy ô. Fanadiovana, fanavaozana Jesosy ô. Fanadiovana, fanavaozana ny ankohonako Jesosy ô. Diovy ny ankohonako Jesosy, sasao ny ankohonako Jesosy ô. Tompo malala ô. Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô manadio, manadio ny fireneko, manadio ny fireneko Jesosy ô ny ranao, ny rano Jesosy. Andamina ianao Jesosy amin'ny kitontona rehetra ao amin'ny firenenay. Ka mangataka ny ranao hidina Jesosy ô. Hidina ao amin'ny ankohonanay. Hidina aminay Jesosy ô ny ranao. Anadio anasanay tanteraka. Anadio anasanay tanteraka. Haleloia. Haleloia. Saotra Jesosy amin'ny rano. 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 Haleloia. Haleloia. Saotra Jesosy. Saotra Jesosy. Haleloia. Ranao Jesosy amin'ny ankohonako. Ranao amin'ny fireneko. Ranao Jesosy ao amin'ny firenen'izao tontolo izao. Ranao afafy Jesosy. Ranao afafy Jesosy. Rany zanak'ondry tsisy kilema. Rany zanak'ondry tsisy kilema. Haleloia. Aleloia. Aleloia. Saotra Jesosy. Saotra ny amin'ny ranao. Saotra Jesosy amin'ny fanavotanao. Aleloia. Haleloia. Amen, amen, amen. Angataka ny Fanahy Masina antsika hidina eto. Fanahy Masina hidina eto hanazava amintsika ary hitarika antsika izay rehetra tokony hataontsika. Amen. Raha tsy eo ny Fanahy Masina tsy afaka manao na inona na inona isika. Fa ny Fanahy Masina rehefa tonga dia miova ny atmosfera rehetra. Haleloia. Ary manome hery vaovao anao Izy. Hery vaovao avy amin'ny avy amin'ny Avo Indrindra. Hery vaovao avy amin'i Jesosy arotsany aminao eto. Ka angataho ny herin'ny Fanahy Masina amin'izao fotoana izao. Fanahy Masina ô midina. Fanahy Masina ô midina. Fanahy Masina ô midina mino anay. Fanahy Masina ô midina mino anay. Fanahy Masina ô midina mino anay. Fenoy izay Fanahy Masina ô. Fenoy izay Fanahy Masina ô. Fenoy izay Fanahy Masina ô. Mila ny fahafenoanao izay. Mila ny fahafenoanao izay. Fenoy izay Fanahy Masina ô. Fenoy izay Fanahy Masina ô. Fenoy izay Fanahy Masina ô. Midina ianao hitondra anay amin'ny fiderana. Midina ianao Fanahy Masina hitondra anay amin'ny fiderana. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Ento amin'ny fiderana izay Fanahy Masina ô. Ento amin'ny fiderana izay Fanahy Masina ô. Haleloia. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Haleloia. Haleloia. Midina Fanahy Masina mino anay. Midina Fanahy Masina hitarika anay. Midina Fanahy Masina melombelona anay. Saotra Fanahy Masina. Saotra Fanahy Masina. Haleloia. Amen, amen, amen. Tu es le Dieu de ma vie. En toi j'ai trouvé le salut. Reçois, ô Dieu, l'adoration d'un cœur que tu as sauvé. Je veux t'adorer. Oh, je veux t'adorer. Je veux t'adorer. Oh, je veux t'adorer, Père. Alléluia. Père, nous t'adorons. Père, nous t'adorons. Père, nous t'adorons. Oh Père, nous t'adorons. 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 Tu es le roi des rois. Oh, oh, tu es le Seigneur des seigneurs. Et tu es digne d'être acclamé. Oh Jésus, nous t'adorons, nous t'acclamons. Père, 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 nous t'acclamons. Acclamons le Père, acclamons le Fils, acclamons le Saint-Esprit. Il l'acclamation, le Dieu au-dessus de tout, celui qui fait des merveilles dans nos vies. Acclame-le encore plus fort. Alléluia. Oh, alléluia. Seigneur, merci pour ta fidélité. Merci pour ta bonté. Seigneur, merci pour ton amour. Oh, alléluia. Oui, Seigneur, tu fais de grandes choses en vie. Approchons-nous du Père, ouvrons nos cœurs et contemplons sa sainte face. Amen. Je voudrais t'inviter maintenant à te tenir humblement et à prier. Oui, maintenant, approche-toi de ton Père. C'est ton Créateur. Il est prêt à te remplir de sa vie. Sois sincère. Et viens maintenant, approche-toi. À ses pieds, humilie-toi. Il est prêt maintenant à te visiter. Parle-lui de tout ton cœur. Dis-lui simplement. J'ai entendu parler de toi, Seigneur. Et je réponds à ton appel. Donne-moi Seigneur, de pouvoir expérimenter ta grâce. Amen. Dera ny Tompo tsika. Alléluia. Mbola handihy ho an'i Jesosy tsika. Alléluia. Dans une ville comme Montréal, c'est Asa mivonona antsika rehetra rehetra. Amen. Handihy ho an'i Jesosy, hanome voninahitra Azy. Alléluia. Fenoy ny solokanao. Amen. Tsy maintsy mirehitra mamaivay zay e, hitsenan'i Jesosy e. Tsy maintsy mirehitra mandrakizay zay e, hitsenan'i Jesosy e. Tsy maintsy mirehitra mamaivay zay Mila e, mirehitra tsika hitsenan'i hitsenan'i Jesosy Jesosy. e. Amen. Tsy maintsy mirehitra mandrakizay zay e, hitsenan'i Jesosy e. Tairo fa sao dia tsy lasa, tairo fa sao dia tavela. Somalainay, somalainay, tairo fa aza avela. Meu solika e, meu solika. Amen. Tsenan'i Jesosy e, Alléluia. tsenan'i Jesosy e. Meu solika e, meu solika e. Tsenan'i Jesosy e, tsenan'i Jesosy e. Alléluia. Tsenan'i Jesosy tsika. Za tsy maintsy vonona ny hoe hitsenan'i Jesosy e. Za tsy maintsy akanjo madio hitsenan'i Jesosy e. Za tsy maintsy vonona ny hitsenan'i Jesosy e. Tsenan'i Jesosy. Za tsy maintsy akanjo madio hitsenan'i Jesosy e. Tsenan'i Jesosy. Solika natao fitaiza. Alléluia. Karakarao tsara ny jironao. Amen. Zay votaitra, vidio an'io zay ilaina. Meu solika e, meu solika. Tsenan'i Jesosy aho e, tsenan'i Jesosy aho e. Meu solika e, meu solika e. Tsenan'i Jesosy aho e, tsenan'i Jesosy aho e. Tandremo sao mianjera. Tandremo sao mianjera. Amen. Samy miambina. Aza vele. Feno ve sa tsy feno e? Feno e, mila feno. Feno ve sa tsy Mila feno feno e? solika zao sy ianao. Amen. Vonona ve sa tsy vonona? Vonona, vonona. Vonona ve sa tsy vonona e? Vonona e. Yo. Ay, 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 ay. Ah. Andeha sy tsy andeha? Andeha, andeha, Andeha sy tsy andeha? andeha, andeha. Mirehitra sa tsy mirehitra? Rehetra, rehetra. Mila mirehitra foana. Amen. Yo. Yo. Ia, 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 ia. Meu solika e, meu solika. Tsenan'i Jesosy aho e, tsenan'i Jesosy aho e. Meu solika e, yeah. Oh Jésus, meu solika Jesosy. Tsenan'i Jesosy aho e, tsenan'i Jesosy aho e. Tsenan'i Jesosy aho e, tsenan'i Jesosy aho. Amen. Aleloia. Hanaraka hira anankiroa tsika dia miditra amin'ny tenin'Andriamanitra. Aleloia. Andriamanitra mahery ny Andriamanitra anao. Andriamanitra mahagaga izy. Asandrato Jesosy. Amen. Andriamanitra mahery ny Andriamanitra e, fa potika ny fahotana nanaovany azy. Azony ny fandresena mandrakizay e, fahefana atolory azy e, fanajana no mendrika azy. Andriamanitra fitiavana, Izy no lohan'ny tafika arahina e. Andriamanitra fitiavana, Izy no hany faneva ijoroana. Ankalazaina ny anaranao ambonin'izao rehetra izao, ho ren'ny tany aman-danitra, Jesosy Tompon'ny lanitra. Ankalazaina ny anaranao ambonin'izao rehetra izao, ho ren'ny tany aman-danitra, Jesosy Tompon'ny lanitra. Aleloia! Izy ilay manam-pahefana mahery. Asandrato Jesosinao, omeo voninahitra Izy. Mpanjaka izao rehetra izao, Andriamanitra mahery, Andriamanitra mahagaga. Aleloia! Andriamanitra mahery ny Andriamanitra e, fa na ny fasana aza tsy nahatazona azy. Nitsangana ho velona mandrakizay e, fahefana atolory azy e, fanajana no mendrika azy. Andriamanitra fitiavana, Izy no lohan'ny tafika arahina e. Andriamanitra fitiavana, Izy no hany faneva ijoroana. Ankalazaina ny anaranao ambonin'izao rehetra izao, ho ren'ny tany aman-danitra, Jesosy Tompon'ny lanitra. Ankalazaina ny anaranao ambonin'izao rehetra izao, ho ren'ny tany aman-danitra, Jesosy Tompon'ny lanitra. Andriamanitra fitiavana, Izy no lohan'ny tafika arahina e. Andriamanitra fitiavana, Izy no hany faneva ijoroana. Ankalazaina ny anaranao ambonin'izao rehetra izao, ho ren'ny tany aman-danitra, Jesosy Tompon'ny lanitra. Ankalazaina ny anaranao ambonin'izao rehetra izao, ho ren'ny tany aman-danitra, Jesosy Tompon'ny lanitra. Andriamanitra fitiavana, Izy no lohan'ny tafika arahina e. Andriamanitra fitiavana, Izy no hany faneva ijoroana. Andriamanitra fitiavana. Aleloia, aleloia, amen. Oh, tsara Jesosy tsika. Ilay Andriamanitra fitiavana, ilay Andriamanitra mahery a, dia hanaraka ny alohan'ny hitondrantsika ny tenin'Andriamanitra, dia hangataka ny Fanahy Masina antsika, hidina anatintsika, hampahery antsika indray amin'ity andro androany ity. Azo teny vaovao indray izaho sy ianao a, inona indray no tian'i Jesosy tenenina hampahery antsika, indrindra ny hafen'ny Fanahy Masina ao anatintsika. Tehirizantsika ny Fanahy Masina ao anatintsika. Aleloia. Misaotra Fanahy Masina. Amen. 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 Haleloia, misaotra ny Fanahy Masina antsika amin'ny fanatrehany a. Misaotra ny Fanahy Masina antsika fa afaka antsika mbola hitondra ny teny eto hivavaka antsika Tompoko. Rainay tsara indrindra any an-danitra ô. Misaotra anao Jesosy ô nahavitana izay vavaka sy fiderana nentinay teo izay Tompo malala ô. Ankehitriny Tompo ô, raha hitondra ny teninao dia mangataka ny herin'ny Fanahinao Masina hiteny eto. Mangataka ny Fanahinao Masina hanendry ny lelako, ny Fanahinao Masina hiteny eto Jesosy ô, araka izay tianao, araka izay ampitondrainao ahy Jesosy malala ô. Tompo ô mitenena Ianao amin'ny vahoakanao, mitenena Ianao amin'ny zanakao Tompo malala ô. Za dia fitaovana Tompo ô, fa Ianao no Tompon'ny teny, Ianao no Tompon'ny hafatra, koa mitenena Fanahy Masina ô, ameno ahy eto Ianao ny herinao, tsy hiteny ho azy aho Jesosy ô, fa Ianao no hanambara ny sitraponao, Ianao no hanambara izay tianao ho lazaina Jesosy ô, ka dia misaotra Fanahy Masina ô, misaotra Jesosy ô, fa vonona izay hihaino Anao, Vonona izay handre ny feonao. Misaotra Tompo malala ô. Aleloia. Amen amen amen. Amen. Tsy haiko hoe mandeha ve ilay live. Tsy haiko hoe mandeha ve ilay en live. Amen. Isaorana ny Tompo a. Amen amen. Hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra antsika hoe ny tian'ny Tompo ambara androany izany dia hoe izay madio am-po ihany no mahita an'Andriamanitra. Raha vao tsika izany tsy madio am-po dia tsy hahita an'i Jesosy mihitsy. Raha vao tsika izany maloto fo dia tsy afaka mahita an'Andriamanitra. Inona daholo ny karazana daholo zany ny karazana hoe mandoto ny fontsika zany? Inona no mahatonga an'io fontsika io maloto? Haleloia. Inona no mahatonga ny fontsika maloto? Voalohany indrindra dia ny fahatezerana, ny faharoa fihatsaram-belatsihy, ny fahatelo fialonana. Ireo izany no mahatonga ny fontsika maloto. Ny fahatezerana, ny fihatsaram-belatsihy, ny fialonana. Ireo telo ireo angamba no tena hita hoe mibahana ao anatin'ny fontsika zany mahatonga antsika tsy mahay mamela heloka. Aleloia. Ny mahatonga antsika zany tsy mahay mamela heloka dia maloto ny fontsika. Ohatra raisiko ohatra hoe miady amin'ny olona tsika, miady amin'ny olona anankiray tsika, dia tsy tiantsika io olona io, dia rehefa tsy tianao ilay olona dia tonga, ohatra niady ianao dia tonga ny fahatezerana, dia rehefa tezitra amin'io olona ianao dia maloto fo amin'io olona io, dia tsy vitan'izay fa ho tonga ny fihatsaram-belatsihy. izay ataonao amin'io olona io. Lasa hiatsara velatsihy amin'ilay olona ianao rehefa mahita azy. Ny fahatelo dia hanana fialonana azy ianao amin'izay rehetra ataony satria tsy tianao izy. Amen. Izany hoe le fahadiovam-po zany dia tena hoe ilaintsika zany satria raha vao maloto ny fontsika dia tsy afaka mitoetra ao ny Fanahy Masina satria tsika zao ao anatin'ny hoe mitady ny hahafeno ny Fanahy Masina, olona manao ahoana no itoeran'ny Fanahy Masina, olona manao ahoana no ampiasain'ny Fanahy Masina. Amen. Dia ireo fanomezam-pahasoavana izay nolazaina rehetrarehetra ireo teo izany dia tsy afaka hitoetra ao anatinao, tsy afaka hiasa ao anatintsika raha maloto fo tsika izany. Amen. Mila zany madio am-po tsika zany. Zay nazavaiko antsika teo zay. Io zany no fandrika lehibe ataon'i satana amintsika kristiana. Ny voalohany indrindra ny ampidiriny dia ady satria ady dia mitondra fikorontanana dia mitondra fahatezerana, mitondra fihatsaram-belatsihy, fialonana. Amen. Alohan'ny hatongavako amin'ny tenin'Andriamanitra zany hazavaiko fohy le izy. Aleloia. Dia ao anatin'izay ihany koa ny fanafintohinana. Tafintohina anao amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Rano Jesosy mandrakotra an'izao video izao. Ranao Jesosy mandrakotra an'izao video izao. Ranao Jesosy mandrakotra an'izao video izao. Ranao Jesosy mandrakotra an'izao video izao. Alléluia. Deraina Jesosy Jesosy misaotra anao. Misaotra Tompo famerenanao ny video misaotra Jesosy misaotra Jesosy. Misaotra Tompo ô. Aleloia Aleloia. An'i satana handavoana sy hahatonga antsika zany hanalavitra an'Andriamanitra. Rehefa manomboka zany tsika ratsy dia ny lazaiko teo zany hoe tsisy afaka antsika miteny hoe tsy ao anatin'izany. Hoe hiteny hoe za tsy ao anatin'izany, za tena madio am-po foana. Tsisy angamba afaka hiteny an'izany tsika. Aleloia. Dia raisintsika ny Matio toko fahadimy andininy fahavalo hoe sambatra izay madio am-po fa izy no hahita an'Andriamanitra. Sambatra izany ianao rehefa madio am-po fa ianao no mahita an'i Jesosy. Ny fo maloto dia tsy afaka hitoetra Jesosy, Fanahy Masina dia Jesosy. Ka alohan'ny hiasa ny Fanahy Masina raha maloto ny fontsika dia tsy afaka miditra ao ny Fanahy Masina. Amen. Dia tandroany izany mazava ny Fanahy Masina dia hay ve izay le izy. Alléluia. Vakintsika ny tantaran'i Davida. Hanazavako azy Samoela faharoa toko faharoa ambin'ny folo a, andiny voalohany ka hatramin'ny fahafito ambin'ny folo. Davida zany tafalatsaka tamin'ny fijangajangana. Andriamanitra tany amin'ny Davida noho ilay zavatra nataony. Alléluia. Dia aka ohatra ao anatin'izay zany hoe tsika rehetrarehetra io zany a, tsika rehetrarehetra io zany a dia tsy maintsy tafalatsaka amin'izany foana satria olombelona tsika. Teneniko mihitsy hoe tsy maintsy satria tsisy afaka hiteny hoe za tsy ao anatin'izany mihitsy, tsy ho latsaka amin'ny fahotana zany mihitsy. Dia tsika tsy maintsy tafalatsaka eto Davida mpanjakan'i Israely. Davida dia mpanompon'Andriamanitra nefa tafalatsaka tamin'ny fijangajangana. Nefa anisan'ny niaro tena fatratra Davida, fa dia niteny azy Natana hoe, Nahoana ianao izy no nanokatra, raso ange misy teny tenenina eto hoe, andininy fahefatra ambin'ny folo, nefa nony nampitenenao ratsy ny fahavalon'ny Tompo, izany hoe nanokatra varavarana Davida ho an'ny fahavalon'Andriamanitra dia Satana. Aleloia. Nefa Davida dia fantatsika fa mpanompon'Andriamanitra izy. Nefa mbola tafalatsaka tamin'izay fahotana izay. Aleloia. Dia ao anatin'izay ihany koa izany, ohatra zao jerentsika le zanak'adala. Le zanak'adala ihany koa, nandeha ihany koa izy, niala tamin'ny rainy, nanota zany, nanao ny hadalana rehetra, dia rehefa nahatsapa tena izy, niverina tamin'Andriamanitra. Efa nahatsapa tena zay izy, niverina tamin'Andriamanitra, niverina tamin'Andriamanitra, nifona satria le ra. Davida rehefa nifona dia neken'Andriamanitra, ilay hoe madio am-po. Satria nareo izy olombelona, satria izy nareo olombelona dia tsy maintsy ho tezitra, tsy maintsy tonga ny fahatezerana, tsy maintsy tonga ny fanafintohinana, tsy maintsy tonga izay fihatsaram-belatsihy, tsy maintsy tonga fialonana, izay no teneniko hoe tsisy afa-bela antsika rehetra rehetra. Tsy maintsy tonga amin'izay hoy izy nareo. Le ianao ianao miverina aminy ka mifona, mibebaka. Dia amin'izay fotoana izay hoy izy le fonareo dioviko. Izay le madio am-po hoy izy ny Tompo. Aleloia, tsara Jesosy. Fa le hoe tsy madio am-po hoy izy, jerentsika ny tantaran'i Kaina sy Abela. Kaina sy Abela. Aleloia. Aleloia, aleloia, aleloia. Jesosy ô miasa ianao. Aleloia, aleloia. Teny antsika hoe ataovy like le vidéo. Ampanetre-tena zany. Ampanetre-tena. Atao like dia tsy tapatapaka foana izy. Amen. Satria ho antsika le fampianarana. Ho ahy, ho anao. Amen. Dia izay izany no no ny hoe madio am-po. Mino aho fa azontsika ilay izy. Izay ilay hoe madio am-po. Dia haka ohatra antsika ihany koa izany, ary rehefa madio am-po izany ianao an, dia tonga ny Fanahy Masina mitoetra ao anatinao. Satria Jesosy ao anatinao an, izay koa nazavain'ny Fanahy Masina, Jesosy ao anatinao Izy mahatonga anao mandeha mifona amin'ilay olona. Satria izy ianao izy tany amin'izao tontolo izao an, mbola tsy tao Jesosy an, dia tsy nahalala ny fona zany nibebaka zany mihitsy ianao izy fa mandeha doara fotsiny amin'izao, mandeha amin'izao. Fa rehefa ao amin'i Jesosy zany ianao, efa ao amin'i Jesosy zany ianao, dia eo amin'i Jesosy mibitsika hoe tsy nety nataonao ndana manantona ny any. Efa nijorako vavolombelona teto zay hoe nisy fotoana za tamin'izay mbola nandray an'i Jesosy an, nisy olona ni-bloquer-ko, bloquer-ko za satria nanako alahelo izy an. Amen. Dia efa nanako alahelo zany izy an, dia tamin'izay aho nivavaka dia niteny ny Fanahy Masina misy olona mbola nanao alahelo an, dia mila mamela heloka ianao. Dia hoy izy hoe iza ny olona Jesosy nanako alahelo satria adinoko ilay izy satria efa ela. Indraindray tsika mieritreritra hoe zavatra efa ela io an, dia tsy zavatra efa ela zany io an, dia tsy mi-compte intsony. Efa tsy efa efa voavelan'Andriamanitra. Tsia ry havana. Tsia. Iny olona nanananao alahelo iny an, raha tsy mifamp- mibebaka ianareo, mifanantona, na hoe raha olona lavitra dia antsoina ao telephone, dia zay vao mifafa le fahotanao. Amen. Dia tamin'izay nefa efa ela aman-taona izay amin'ilay rahavavy tsy nifampiresaka, ni-bloquer-ko an, dia niteny ny Fanahy Masina hoe mbola misy olona nanao alahelo. Dia iza hoa ilay olona nanako alahelo? Sahirana aho nanontany. Tonga dia napetraky ny Fanahy Masina tao anatiko hoe i Anna. Dia jereko tokoa tena izy tokoa. Haleloia. Dia izy andraso aloha Jesosy, ahoana ny andehanako? Mbola andeha any an-tranony aho Jesosy fa andraso aloha Jesosy fa angatak'andro aloha zaho, mbola hanoka fotoana Jesosy a, mbola hanao an'izao aho Jesosy. Androany tenenako an'io, rahampitso maraina za andeha hiasa, eny an-dalana le olona, amen, miantso telephone, nefa io olona io tsy mpandalo amin'io lalana io zany. Hum. Jésus est grand. Tsy mpandalo amin'io lalana io izany io rahavavy io. Fa ny fotoana niteneniko hoe mbola andraso aloha Jesosy, andraso aloha Jesosy, hitako eny an-dalana izy. Dia nandeha za, ah, taitra za zany nahita anazy satria Izy tsy mpandalo eo zany. De izy de izy miantso téléphone, mikitikity téléphone sady mitsangana. De za andeha hiasa. He, ty le olona nitenenin'i Jesosy omaly oa. Lasa nandeha ihany tsy tsy niarahaba no tsy nijery de izy avelako eo zany de za nandeha nahitsy ihany ny lalako. De le Fanahy Masina niteny hoe miverena hoy izy fa io le olona amelanao heloka. He. De ah, tsy afaka mandà ianao, niverina. Dia lasa aho zany nanantona azy dia nifona taminy. Mifona aminao aho za amin'izay rehetra nataoko retraretra tsy nety, zavatra taloha mamela ahy ianao. Dia teo koa moa izy dia nifona tamiko koa, dia nifamihina zay roa zany dia tena hoe ohatran'ny hoe nisy zavatra niala tao anatinao, ao anatiko zany. Amen. Izay le famelan-keloka. Ny famelan-keloka. Ka Jesosy ao anatinao zany te hitoetra ao anatin'ny fonao, maniraka anao hamela heloka io. Fa raha ianao zany tsy mahay mamela heloka, tsy mahay mandefitra, tsy mahay mifona, dikan'izay tsy ao Jesosy. Amen. Fa mahatonga anao le mifona, manatona an'le olona, de iny ianao le hoe Jesosy ao anatinao maniraka anao io fa tsy ianao. Satria hanadio ny fonao Izy. Zay le hoe madio am-po. Haleloia. Hum. Indraindray tsika mieritreritra le hoe madio am-po dia handio foana ny fonao mandrakizay. Tsy izay le izy fa zay le hoe ianao mahay mamela heloka, ianao mahay mandefitra, ianao mahalala le fahadisoanao dia miaiky dia mifona. Amen. Satria ny lalantsika hatrany an-danitra dia tsy mora. Teo zahay dia nifamihina faly, haleloia. Amen. Tsara Jesosy. Zay zany le hoe madio am-po. Nisy fotoana ihany koa mbola tahaka an'izay ihany aho efa talotaloha zay an, efa ela, de tamin'izay voalohany mbola nafana tamin'ny asan'ny Tompo, mafana foana zany miasan'ny Tompo an, fa tamin'io fotoana io zany De hitanao le mbola zaza ara-panahy zany de mafapana mandehandeha fotsiny amizao miherina ao zany mbola tsy hainao akory na hoe ahoana zany fitarihan'ny Fanahy Masina zany, aleloia. Dia maromaro zay niaraka tamin'izay dia nisy olana zany nifanditra sy ny sisa sy ny sisa dia izy rehetrarehetra zany sahala hoe misy olo be dia be zany maro zareo tezitra tamiko, amen. Efa aman-taona lasa zany, efa ela be. De eo za rery, za rery zany sahalan'ny hoe lasa irery zany aho de nitaraina tamin'ny Tompo fa ahoana zao Jesosy, ahoana sy ahoana de de indray mandeha am'zay zany nampanonofy anah ny Tompo, nampanonofy anah de nanome teny izy, nanonofy za de le teny henoko amin'ny sofina hoe fa atomotra ny zav- ny faran'ny zavatra rehetra, mahonona tena mivavaha, de ambonin'izany rehetra izany hoy izy, ny fitiavana no manarina ny fahotana maro, ohatr'izay zany le tenin'Andriamanitra, de taitra za tao anatin'ny torimaso, de Fanahy Masina zany manazava anah hoe mila manantona ny namako aho zany, de za amin'io de tena zany e marina Jesosy zany e marina, fa na marina na diso zany ianao dia fandeferana fanetren-tena ny fifonana ataonao, amen, izay no ahalava ny fiarahanao amin'i Jesosy, izay no ahafahan'i Jesosy miasa ao anatinao, haleloia. Fa raha ianao miteny hoe tsy hanana fahadisoana mihitsy ianao, tsy hanana fahatezerana mihitsy ianao, tsy hanana n'inon'ino fialonana mihitsy ianao an, dia ao le fanandratan-tena. Indraindray le fanandratan-tena sy fanamarinan-tena, indraindray tsy tsapantsika io. Amen. Fa io le piège na kelikely ary ataon'i satana apetrany ao anatintsika. Amen. Fa ny olona mietry, mifona foana. Amen. Zavatra iainako zany tantarako an, no zaraiko an, dia io zany no ahafahan'i Jesosy mitoetra. Aleloia. Dia ataoko ahoana Jesosy no hifonako amin'ny olona dimy angamba zareo tamin'izay, zay tamin'izay vola nanombotomboka nanao asan'ny Tompo. Sy dimy eo zareo an, dimy zay angamba na enina. Dia izay tsy tadidiko intsony. Dia rehefa avy eo, nasain'ny Tompo izany aho handeha hankany. Dia tena hoe nangataka tena hoe mafy tamiko izany ilay izy. Tena hoe mafy tamiko satria tsy zakako hoe ataoko ahoana Jesosy, andeha hanantona an'ireo olona ireo. Sady ao voalohany indrindra ny henatra, ao ny fanamarinan-tena hoe za anie marina Jesosy ahoana ny andehanako any? Fa Jesosy tsy mijery an'izay zany fa ianao manetry tena manantona mifona. Dia namory an'izy ireo aho tamin'izay fotoana izay dia nangataka fifonana teo anatrehan'izy ireo. Amin'izay fotoana izay izany, ninoninona resaka aorian'izay, Niniana mety hiteny ny olona hoe io ary fa tsapany fa fa diso izy, io ary fa zao izy, io izy fa zao. Efa nazy sy Jesosy izay fa ianao efa nanao dingana, efa nanao dingana ianao zany amin'ny izay hoe fanetrenao tena zay, ny fankatoavanao ny Fanahy Masina, fankatoavanao an'i Jesosy mba hanadio ny fonao. Rehefa miala avy eo anie ianao madio ny fonao e. Rehefa miala avy eo ianao madio ny fonao, faly ianao. Na dia hoe nihaino raha na dia niraisiny na tsy niraisiny ireo dia faly ny fonao satria namela heloka. Izay ilay hoe famelan-keloka. Amen. Alléluia. Amen, amen. Dia rehefa avy eo zany ohatrohatr'izany foana zany nitondran'ny Tompo anah. Tena tsy mora fa ny tiako ambara zany de hoe izay no ahitantsika an'Andriamanitra. Izay no hampiray antsika amin'i Jesosy foana. Nisy fotoana nahatramo mpanompon'Andriamanitra ohatra ohatr'izany fa tena hoe manantona ianao mibebaka mifona. Izay le fahendrena sy fanetren-tena. Amen. Fianarana zany no ataontsika. Ny fiarahana amin'i Jesosy dia fianarana. Fianarana sady izay no mampitombo anao. Amen. Mampitombo anao ao amin'i Jesosy. Izay zany ny clé le fahadiovam-po. Mila miteny ianao, mila mamoraka anao, mila tsisy zavatra tazominao anatin'ny fonao mba hitoeran'i Jesosy. Amen. Nisy ihany koa rahavavy anankiray, ohatr'izay koa nisy zavatra hoe alahelo ohatr'izay. Za tsy hoe mitanisa zavatra ohatr'izay fa fijoroavaombela fampaherezana mba ahafahantsika mandinika, mety misy manandrify antsika ihany koa zany eo an, dia ahafahantsika ahafahantsika zany no mi-gerer ny fiainantsika, mijery ny fiainantsika. Alléluia. Mijery ny fiainantsika hoe hay ve zao, zao zany tokony ataoko, zao zany tsy tokony ataoko. Dia fantatrao amin'izay ny tokony ataonao. Amen. Le rahavavy zany an, nisy zavatra nampalahelo ahy satria aho ohatra anatin'ny ohatra zao ohatra hoe maka volan'olona dia nefa tsy averina. Dia izay zavatra izay zany nananarako azy ohatra. Nananarako azy, eny tena nananarako azy izay zavatra izay, nanariko izy nanariko, dia tsy niova anefa izy, dia ohatran'ny hoe nitondra fahatezerana tao anah le izy dia ohatran'ny hoe nankahala azy aho nefa tsy tokony hankahala azy aho amin'izay zany, dia rehefa avy eo zany iny tao anatin'ny foko ao, dia tezitra taminy aho, rehefa avy eo an, niteny koa ny Tompo tamiko, Mpanompon'Andriamanitra nitory tamin'izay fotoana izay, nefa olo mpanompon'Andriamanitra tsy fantatro. Nihaino azy aho, dia izaho mihitsy no noteneniny. Eo noho eo zaho an, naka telephone dia niteny taminy hoe zaho nanana alahelo taminao. Nanana alahelo taminao aho an, dia mifona fa zao zao zao. Dia nifamela teo zay. Izay zany no tiako ambara zany. ny lalana maha kristiana. Amen. Ary ahatonga ny fonao madio foana. Amen. Fa raha ohatra ka misy zavatra alahelonao tany, aleo miteny anao fa aza tazomina. Jereo anie le zanak'adala nifona izy rehefa avy eo fa le zokiny indray nialona anazy nefa eo eo isan'andro le zokiny fa le ray adala niverina amen iny no ankasitrahan'Andriamanitra. Ka io fahadiovam-po io ny clé-ny dia anao mietry ary mamboraka ny ao am-ponao mifona. Aleloia. Ahafahan'i Jesosy mitoetra ao anatinao, mampiasa anao. Na hiakatra amin'ny dimension, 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 arakaraka ny hiakaranao dimension, aleloia, satria mandeha isandreo hoe mandeha étape étape ny lalana maha kristiana antsika, dia arakaraka ny hiakaranao hiakaranao, tsy maintsy misy tafoka foana ao, tsy maintsy misy foana ao zavatra mitranga na tianao na tsy tianao, dia tsarovy na hatramin'ny pitina zavatra kely ary, aleo mila anontanianao ny Fanahy Masina dia ifonao. Amen. Misy ny zavatra azonao atonan'ny olona ifonanao, misy ny zavatra ifonanao ao amin'i Jesosy ianao sy Jesosy. Alléluia. Ka mba hampadio ny fonao, clé, secret, zany ambarako antsika zany. Amen. Satria tsisy hiteny hoe za tsy haloto fo zany mihitsy mandra-pialako ety ambonin'ny tany. Tsisy hiteny an'izany tsika. Amen. Fa ianao miaiky. Tahaka an'i Davida nanetry tena nifona nibebaka rehefa nanao fahadisoana. Fahadisoana nataon'i Davida namono olona sady nangalatra ny vadin'i Oria sady namono an'i Oria. Sady nangala niaraka tamin'i Batseba. Fahotana roa sosona, fahotana ngeza anie izany. Fa Andriamanitra ange tsy mijery an'io e. Tsy mijery an'io fa tsika mietry mifona. Izay no ahitantsika an'i Jesosy. Io fibebahana fifonana io dia tena misy hery lehibe. Izany ny fiainan'i Davida, fifonana, fibebahana. Amen. Fifonana sy fibebahana. Manàna fiainana fibebahana isan'andro. Aleloia. Na tsy voatery mpiara-mivavaka ihany fa na olon'izao tontolo izao aza. Amin'izay fotoana izay ianao modely. Amin'izay fotoana izay ianao hoe na izy ireo ary gaga. Amen. Satria tsika olombelona mety hisy réaction ianao. Za aloha tsy hiteny mihitsy hoe za tsy hisy réaction mihitsy, za tsy hisy zavatra hoe tsy hisy fahatezerana zany mihitsy, tsy afaka hiteny an'izany mihitsy aho. Olombelona na ny tenin'Andriamanitra niteny hoe tezera fa aza manota, na Mosesy nisy réaction ny fahatezerana, fa le izy zany le anao mahatsapa mibebaka de madio ny fonao. Nisy fotoana tany am-piasana anay ohatr'izany, le mpampiasa anahy zany le ramatoa mitabataba nefa zavatra hitako ataon'izy ireo ihany koa le izy zany fa rehefa tonga aminahy izy ireo niteny de eo zany aho sahalan'ny hoe choqué, de efa niakatra kely aho zany sady nisy fahatezerana, za zany choqué fa hitako fanahy masina mi-caler anahy ihany manamboatra anahy miteny hoe mitandrema attention ohatr'izao fa eo ihany maha olombelona anao. Andriamanitra, Andriamanitra, Izy no mahazaka ny retraretra, fa antsika misy ny zavatra tsy zakantsika maha olombelona antsika. Dia rehefa avy eo, ina ny menomenona, ina ny menomenona, ny menomenona, menomenona, rahampitson'iny aho, Jesosy ô tsy nety nataoko, nandeha nanantona an'ilay olona, mifona aho zao fa tsy nety zavatra nataoko anao omaly. Izay ny clé mampadio an'io fontsika io. Amen. Tsy maninona anao na na aza ho farany ambany ataon'olona hitsahan'olona ambany ary tsy maninona. Haleloia. Fa ny Tompo no manandratra anao. Izay izany no itoeran'ny Fanahy Masina. Izay no itoeran'ny Fanahy Masina ao anatintsika. Amen. Ho avy Jesosy izao. Le raha ho avy zany Jesosy. Ny hoe ho avy Jesosy anie. Tsy haiko ny mampiteny an'izany. Ny hoe ny ho avy Jesosy zany dia hoe ny fiomananao isan'andro. fiomanany ara-panahinao, fahadiovana, fahamarinana, fahamasinana. Amen. Dia iny ianao manadio ny tenanao foana isan'andro, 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 isan'andro. Tsy hoe tenenina fotsiny le izy fa tena hoe pazapanao isan'andro. Hoe inona koa nataoko androany tsy nety, inona koa no tsy nety tandroany Jesosy, fona aho Jesosy, ny fieritreretana ohatra, fieritreretantsika fotsiny an, hum, tsisy hiteny tsika hoe marina. Fa izay le hoe mampadio anao eo anatrehan'Andriamanitra dia le fifonana, fibebahana. Amen. Amin'izao fotoana izao hitondra antsika hoe inona le hoe fiadiana Andriamanitra, fiadiana omen'Andriamanitra. Hum. Ny fiadiana iadiantsika amin'i Satana. Inona io fiadiana omen'i Jesosy ao amin'ny Efesiana io? Satria mifampiankina manko ireo. Raha te ho feno Fanahy Masina antsika izany zavatra rehetra lazaiko izany dia mila iainantsika isan'andro. Tsy hoe ianao le manao combat, le tsika manao combat spirituel eto efa attaque ataonao iny. Izany hoe efa feno ianao an, tandroany koa Fanahy Masina mbola nanazava an'izay, efa feno ianao izy an, ny fiadiana dia amin'iny fotoana io mandroaka tonga dia milefa satana fa tsy hoe tsy feno fiadiana akory ianao dia eo ianao amin'ny tsika mivavaka ohatra voandroaka devoly eo ianao voandroaka devoly tsy hihetsika mihitsy ny satana devoly fa hijery anao hihomehy anao amen fa le fiadiana zany hoy izy ny Tompo Fanahy Masina dia mila feno an'io ianao revêti, mitafy an'io, gasy fa nazavain'ny Fanahy Masina anahy tandroany daholo izany, ka hazavaiko amintsika, Efesiana toko faha-enina, Efesiana toko faha-enina, tsy maninona na tenin'Andriamanitra ihany henointsika androany an, haleloia, fa tsara mihitsy tsika feno ny sakafo. Efesiana toko faha enina andininy voalohany ah, Ya, azafady. Efesiana toko faha enina andininy fahafolo, vakiko amintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ny adim-panahin'ny kristiana sy ny fiadiana atolotr'Andriamanitra azy. Io fiadiana io atolotry ny Jesosy antsika. Izany hoe, misaotra Fanahy Masina, izany hoe fiadiana atolotra izany izany dia zavatra efa omena, zavatra efa aminao. Sy ny fiadiana atolotr'Andriamanitra azy. Izany hoe efa an-tananao izany ilay fiadiana fa tsy hoe ianao hiady eo am-piadiana handroaka an'i Satana vao izay ianao hitondra ilay fiadiana, tsy izay izany ilay izy. Jereo fotsiny izao ny miaramila gendarmerie, efa manana basy izy, efa manana ny anti-bala izy, efa manana ny ohatra hoe inona koa angaha an, ny fitafiana izy ohatra hoe ma- le tenue. Izany hoe efa ananany le fiadiana fa tsy hoe izy andeha hiady vao zay korapaka andeha hitady an'le fiadiana. Azontsika le izy. Tandroany daholo ny Fanahy Masina nampianatra anah zany. Aleloia. Farany hoy izy, mahereza ao amin'ny Tompo sy amin'ny herin'ny faherezana. Mahereza ao amin'ny Tompo sy ny herin'ny faherezana. Tafio avokoa ny fiadian'Andriamanitra mba hahazoanareo hifahatra amin'ny fanangolen'ny devoly. Izany hoe tafiana. Efa mitafy an'io fiadiana io izany isika. Fa isika hoy izy tsy mitolona amin'ny nofo aman-dra fa amin'ny fanapahana sy amin'ny fanjakana sy amin'ny mpanjakan'izao fahamaizinana izao dia amin'ny fanahy ratsy eny amin'ny rivotra. Voalohany indrindra hoe Ny teneno hoe mahereza ao amin'ny Tompo sy amin'ny herin'ny faherezana. Inona izany fiadiana voalohany? Fiadiana voalohany dia le faherezana. Le faherezanao. Ny faherezana io izany dia tsy kivy satria ny olona kivy tsy hahery mihitsy. Olona mora kivy, olona mora ketraka, olona malahelo lava. De inona ny fiadiana voalohany zany mila tafihintsika? dia ny faherezana. Mila mahery foana. Dia io anatin'ny faherezana io dia anatin'izay ny fifaliana. Mifalia mandrakariva ao amin'ny Tompo izaho sy ianao. Izany hoe mila mifaly foana antsika na misy ny hakiviana, misy ny ady, misy ny problème, misy ny tafika be dia be, dia inona no tenenin'ny tenin'Andriamanitra? Mifalia mandrakariva. Io izany ilay herin'ny faherezana, ilay fifaliana. Io ilay fiadiana voalohany. Tsy afaka hiady mihitsy ianao raha malahelo lava, hein, kivy lava, ketraka lava, hein. Mba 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 alaivo an-tsaina sary fotsiny ohatra hoe miaramila andeha hiady ohatra na na ny polisy na ny gendarme andeha hiady, dia izy anatin'ny kivikivy kamokamo dia andeha hiady ve izy haharesy? Tsy haharesy mihitsy izy, fa izy le ao anatiny ao tena vonona, tena vonona andeha hiady. Sady faly no mavitrika, zay le herin'ny faherezana fiadiana voalohany. Izany hoe mila feno an'io efa ao anatinao zany io, efa ao anatinao. Ny faharoa, ny fiadiana faharoa, ary noho izany dia raiso avokoa ny fiadian'Andriamanitra mba hahazoanareo hanohitra amin'ny andro mahory, ary efa vitanareo avokoa dia hafatra ianareo. Na amin'ny andro mahory ary io fiadiana ity izany mahavonjy antsika. Tsy hoe tonga le andro mahory vao zay tsika hitady an'le fiadiana. Fa le izy zany izy Jesosy izy ny Fanahy Masina efa tafianareo. Efa ao anatinareo. Efa vonona foana anareo. Andininy faha-14, Mifaharaka sikino fahamarinana ny valahanareo ary mitafia ny rariny ho fiarovan-tratra. Ny faharoa dia ny fahamarinana. Aleloia. Ny andreseny ina nahatonga an'i Paoly iny sa i Petera mandalo fotsiny izy an. Mandalo fotsiny izy an. Dia sitrana ny marary. Feno ny retraretra zany, feno fiadiana, feno fanahy masina izy ireo. Feno ny hery, ny puissance, ny herin'ny Saint Esprit izy ireo. Aleloia. Miteny fotsiny izy ireo mitsangana ny ny maty dia mitsangana. Aleloia. Tsy hoe izy ireo eo le maty vao hitady le fiadiana, hitady ny rehetra fa efa feno ny fiadiana, feno ny hery izy ireo. Dia juste hoe mibaiko fotsiny, miteny fotsiny dia tanteraka, tanterahan'Andriamanitra le izy. Amen. Ka tsika zany mila feno an'ireo dian'izao amin'ny retraretra. De rehefa misy olona marary ohatra, misy olona gejain'ny devoly ohatra, de efa vonona ianao, efa eny aminao le fiadiana. Amen. Tsy eo anao vao hikorapaka na za tsy vonona, vonona foana zany tsika mandrakariva. De le fiadiana voalohany teneniko teo fifaliana, zay mila ao anatinao. Ny faharoa fahamarinana, manao ny marina foana, le fahamarinana ny clé teo de le fifonana. Amen. Ny fifonana isan'andro zay ataonao, io le clé ny fahamarinana. Satria Jesosy ilay fahamarinana. Dia ianao tsy ho marina foana fa tsy maintsy hoe misy zavatra mety hoe alatsaka nazavaiko rehetra rehetra teo. Dia ilay fifonana ataonao isan'andro no fahamarinanao. Amen. Ny amin'ny fisainana, ny amin'ny fijery, ny amin'ny lela efa fantatsika ireo. Ireo izany no hoe mila ifonantsika isan'andro. Ny andehana, ireo no andehanantsika amin'ilay fahamarinana. Efa mahatsapa antsika masoko tandroany naloto, fona malakilaky. Mandeha amin'ny fahamarinana anao zay. Za tandroany tezitra, fona malakilaky, dia nandeha amin'ny fahamarinana anao zay. Amen. Fifaliana, fahamarinana. Andininy faha-15. Ary kirario, kiraroy ny fahavonona am-panahy avy amin'ny filazantsara ny fihavanana ny tongotrareo. Fihavanana. Fahatelo fihavanana. Mihavana amin'ny olona rehetra. Hum. Indraindray tsika miteny hoe tsy mitovy amiko io an. tsy tsy iray fiangonana amiko io a, na tsy hoe tsy ary hoe tsy iray tampo amiko io a, de za tsy hiaraka aminy, za tsy hiresaka aminy, na mpijangajanga io a, mpangalatra io a, de tsy hiresaka aminy aho. Amen. Izay zavatra izay tsy mety. Satria tsika vavolombelona. Tsika ny fahazavana. Tsika fahazavana va hisitrika any anatin'ny anaty lavaka? Tsika tsy miala amin'izao tontolo izao fa eto amin'izao tontolo izao. Dia tsika le fahazavana dia eo manodidina ny olona manodidina antsika mety ho jentilisa. mety ho mpangalatra, mety ho mpamono olona, tsika tsy hoe isan'andro hifanosihosy aminy, averiko foana zay zavatra zay, fa itsika tsy miavonavona amin'izy ireo, aleloia, tsy hiteny hoe za ty fa masina be, za ty fa mpaminany be, ka tsy hirairay amin'iza n'iza ohatra, mitandrina anao fa ianao mihavana, miresaka, amen, amin'izay azonao atao, ze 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 izay itenen'ny Fanahy Masina hoe afaka eto ianao afaka miteny, eto ianao afaka manao izao, ataonao amin'ny fo madio, tsy jerenao le le tsy jerenao zany lay ota na tsy fahalalana an'i Jesosy, amen. Ohatran'izay ihany koa zany ny mpanompo sampy ohatra, ny mpamosavy ohatra, antsika anie tsy malaina an'izy ireny e, fa le fanahy ao anatiny no iadivantsika, amen, satria tiantsika koa izy ireny ho vonjena, ho vonjena tahaka antsika. Dia hoy izy ny tenin'Andriamanitra eto hoe kiraroy fahavononam-panahy avy amin'ny filazantsaran'ny fihavanana ny tongotrareo. Izany hoe ny tongotrantsika izany dia vonona mandrakariva hihavana, hampihavana ny olona ohatra, hitarika ny olona ohatra, vonona foana izany tsika ny fanahintsika handeha eny amin'izy ireny satria tsika ilay fahazavana. Aleloia. Na dia izy ary tsy mahalala ny ny fahamasinana sy fahamarinana. Na dia izy tsy mahalala, tsy mahafantatra an'izany, tsy azontsika terena satria misy ny olona eo am-baovaon'ny fahafatesana izy mibebaka voavonjy. Amen. Mety mety tao anatin'ny fisotroana toaka be, tao anaty fitafiana tsy mendrika izy. Eo am-pibebahana izy satria izy tsy nahalala fa isika moa efa mahalala. Eo ambony fahafatesana izy mifona, mibebaka, voavela ny helokany, mihaona amin'ny Tompo izy. Amen. Ka tsika zany tsy afaka mihitsy hoe hiala amin'izy ireny fa mihavana amin'izy ireny. Amen. Misy zao ohatra hoe, raisiko ohatra, zaho zao maka ohatra foana sy fijorombelona. ao am-piasana anay zany de le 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 namako zany a de miresaka be amiko de za koa miresaka aminy de mitory aminy, mitory aho fa fantatro izy hoe maro ny zavatra tsy fantany fa za de juste mampita, mampita mampahalala an'i Jesosy, amen. Izay ilay hoe vonona mandrakariva ny ara-panahinao hitory ny filazantsara, hampahalala ny fahamarinana, hampahalala an'i Jesosy. Na dia tsy fantany ny fahamarinana, efa fantany hoe Jesosy. Ianao ve izy mba mivavaka ho ahy? Mba eto am-bavaka aho. Ianao va entiko am-bavaka anao? Dia vao misy misy zavatra kely mba eto am-bavaka aho. Ndao fa entiko am-bavaka anao. Mbola maro ny zavatra tsy hainy fa juste hoe fahalalany fotsiny hoe hay zany tsara mivavaka zany e, de misy koa izy miteny zareo hoe za mivavaka isan-kariva de mifona, eny aho mifona foana isan'andro. Amen. Zay de efa zava-dehibe. Efa nitory ianao an'i Jesosy. Misy izaraiko izy ireny an, izaraiko le ohatra hoe video-ko. Indraindray zany misy le video en français de mihaino izy de fa anjarany Tompo miasa fa ianao zany mampita any aminy, mampita ny hafatra fotsiny, amen, de faly izy alefaso aminah aty foana, alefaso aminah aty foana video nao, nefa izy an tsy mahay teny gasy akory, aleloia, efa mitory ianao zay, de zay zany fiadiana faha fahafiry zay? Fahatelo, voalohany fifaliana, faharoa fahamarinana, fahatelo ny fitorianao filazantsara, evazelisation. Reo fiadiana daholo ange reo e. Le fiadiana indraindray eritreretintsika le hoe afo ny fanahy masina mandroaka devoly de iny le fiadiana hoe hanao hanao délivrance combat spirituel. Ny combat spirituel de ianao de efa hoe manao evangelisation efa mandositra satana ohatra, efa eo ianao. Mitory an'i Jesosy efa miala izy. Mandeha fahamarinana anao fa miala izy. Mifona mibebaka ianao fa miala izy. Haleloia. Alefa ny hakiviana, ny hakamoana, ny tsy fahazotoana, efa falifaly foana anao mandefa hira fiderana fa miala izy. Amen. Ireny rehetra rehetra ireny efa fiadiana daholo. Ny fahaefatra ary ho fanampiny izany rehetra izany dia tano ny finoana ho ampinga izay azonareo hamono ny zana-tsipìka mirehitra izay alefan'ilay ratsy. Fahaefatra, fandehanana amin'ny finoana na hitantsika ny fanomezam-pahasoavan'ny finoana. Amen. Fanomezam-pahasoavana fanahin'ny finoana. Ny dikan'izay zany, io finoana io ihany koa dia fiadiana. Ny finoana tsy arahin'asa hoy izy dia maty. Haleloia. Ohatra zao ohatra hoe raisiko ohatra le ohatra teo momba an'le le fo. Mila arahanao asa le izy. Zay le finoanao le mandeha manantona ohatra hoe olona anananao alahelo ohatra, ohatra le namako teo nanako alahelo de nantsoiko izy. Zay le finoanao. Le finoanao arahanao asa. Tsy hoe teo fotsiny ianao mifona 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 zany Jesosy anaty trano any foana, tsy miresaka amle olona anao. Dia tsisy dikany ny fifonana ataonao fa ianao mifona any amin'Andriamanitra fa ny ilain'i Jesosy dia ianao manantona an'le olona. Haleloia. Dia io finoana io zany fiadiana ihany koa fahaefatra. Mila mandeha araka ny finoana ianao. Abrahama nandeha araka ny finoana. Iny dia fandresenao an'i satana ihany koa. Efa miala mitsipatsipaka ery izy satria hitany hoe vehivavin'ny finoana, lehilahin'ny finoana ianao. Amen. Ohatra ny tenin'Andriamanitra miteny hoe tsy azoko atao mihitsy ny mijangajanga. Arahanao finoana izay zavatra izay, za tsy hijangajanga mihitsy. Amen. Zay izany le fahefatra. Ny fahadimy, ny fiadiana fahadimy, ary raiso ny famonjena ho fiarovan-doha sy ny tenin'Andriamanitra ho sabatry ny fanahy. Fahadimy, fahadimy tsika zao, raiso ny famonjena ho fiarovan-doha. Eo aloha, io ny fahadimy. Ny fiadiana fahadimy dia ny ran'i Jesosy. Haleloia. Ran'i Jesosy. Inona na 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 nandresen'i Jesosy an'i Satana teo amin'ny hazo fijaliana? Ny ran'i Jesosy. Ny ran'ny zanak'ondry. Nanitsahany ny lohan'ilay menarana. Aleloia. Dikan'izay izany le ran'i Jesosy, ny famonjena izay nataon'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana dia andresentsika an'i Satana. Dia inona ny ataontsika amin'ilay ran'i Jesosy? Izay mahatonga antsika isaky mivavaka tsy maintsy mangataka ny ran'i Jesosy, mamafy ny ran'i Jesosy, mameno ny tenantsika ny ran'i Jesosy, afafintsika amin'ny toerana misy antsika, amin'ny alehantsika, amin'ny ataontsika rehetra, na ny hohanintsika, afafintsika ny ran'i Jesosy satria nahoana? Fiadiana, fiadiana andresena an'i Satana. Aleloia. Ka raha ianao mivavaka tsy mampiasa ny ran'i Jesosy mihitsy dia misy devoly tsy ho resinao mihitsy noho ny tsy fampiasanao ny ran'i Jesosy. Aleloia. Ireo zany sanandro sanandro tsy maintsy feno ao anatintsika ireo. Tsy maintsy mi-revêtir an'io tsika zany revêtir zany efa feno an'io ireo tsika zany. Efa mi zany hoe miakanjo an'ireo zany, mitafy an'ireo zay angamba, mitafy an'ireo isan'andro. Efa tonga hoe mila finoana zany de efa vonona ianao. Mila fahamarinana zany de efa vonona ianao fahamarinana. Mila fifonana, fifonana ao anatin'le fahamarinana. Aleloia. Mila mifaly ao zany de efa vonona ianao tonga de efa ao le fifaliana. Mila mitory manao evangelisation zany, mila mitory de efa vonona ianao. Aleloia. Zay zany le fiadiana hoe efa feno an'io tsika manomboka zao a, efa feno an'io ianao. Ka rehefa tonga le andro mahory, tonga le ady, tonga le hoe misy olona marary aty, misy olona tratran'ny ampijalian'ny devoly aty, efa feno ianao. Amen. Mifameno zany ireo. Ny faha-enina, fahadimy tsika teo, ny faha-enina dia ny tenin'Andriamanitra ho sabatry ny fanahy. Haleloia. Fisainantsika io, ny tenin'Andriamanitra. Izay mahatonga antsika mandeha tsika any am-piasana, mandeha tsika n'aiza n'aiza dia le tenin'Andriamanitra. Nenah zany manokana fitenin'ny Fanahy Masina anah, fomba firesaka an'izany misy za miasa dia izy manazava tenin'Andriamanitra na za am-piasana eo zany manome teny izy an, dia manazava. Ohatra zao teny zaraiko zao dia nomeny anah na tsy mamaky baiboly aho dia omeny anah le izy dia azavainy le madio am-po sy ny fiadiana atolotr'Andriamanitra aty. Dia nazavainy anah. Dia misy fotoana mandefa attaque le devoly satria ianao miasa, misy olona miresaka dia miala aloha le tsy henonao le teny. Dia avy eo sahirana indray ianao Fanahy Masina, avia ampianaro indray mandeha ny Fanahy Masina. Ohatr'izany foana firesaky ny Fanahy Masina amiko. Aleloia. Tsika samy manana fomba firesaka ny Fanahy Masina Jesosy amintsika. Dia indraindray koa izy tonga dia mametraka teny ao anatiko, henoko mihitsy anatin'ny foko ao izy mametraka ohatra hoe Jaona 15, tonga dia iny zany tiany ho tenenina. Amen. Omaly zao izy nanome tonga dia henoko izy miteny anatiko ao Lioka 12. Aleloia. Izay zany le hoe feno tenin'Andriamanitra atsika. Mila feno tenin'Andriamanitra. Harabasekaraba. Herabasekarabababa. Sabatry ny fanahintsika io. Sabatry ny fanahinao io. Amen. Dia le tenin'Andriamanitra eto tiako ho tsindrina pratique, atao pratique. Zay ny andresenao ny devoly. Fa na hainao tsianjery ty tenin'Andriamanitra ty nefa tsy ataonao pratique, ampiharinao, zava-poana. Amen. Alléluia. Izany hoe tonga ny teny ataonao pratique. Hoy izy hoe mila mamela heloka ianao, mila mamela heloka an'i anona ianao dia lasa ianao manao pratique an'izay. Mila mandeha mifona mianona ianao, lasa ianao manao pratique an'izay. Mila mamaky baiboly ianao, ataonao pratique izay. Mila mivavaka ianao isaky ny izao sy ny izao, manao pratique an'izay ianao. Amen. Sabatrinao io. Amen. Niteny hoe tandremo ny lelanao, ataonao pratique zay. Reo zany le fiadiana. Raha feno an'ireo zany ianao, sarotra amin'i satana hiditra ao anatinao. Mandefa ihany zany izy, mandefa, mandefa flesy ireny an. Fa ireny ianao efa feno, dia efa miteny fotsiny ianao hoe feu, miteny fotsiny ianao afo, miteny fotsiny ianao amin'ny anaran'i Jesosy, tonga dia miala izy. Manafika izy ianao matory, miantso fotsiny ianao fa tsy matory intsony io fanahinao io. Fanahinao tsy matory. Rehefa ao amin'i Jesosy, za ny fanahiko tsy matory zany mihitsy. Za matory nofoko ity fa ny fanahiko maheno raha misy attaque. Izay le hoe feno ianao ny tenin'Andriamanitra, feno ianao le fiadiana, vonona foana. Amen. Sasany mivavaka teo le tsika mivavaka mihira mivavaka teo de mahita za mahita zany saka le saka manafika mi-attaque izy ireo zay le hoe nahoana moa tsika hivavaka tena hoe tena hoe sahirana Rahavavy zao anakiray vao niresaka tamiko tandroany, ny hivavaka hoy izy dia tena miady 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 ianao dia rehefa avy eo ianao voalohany aloha ianao tena sahirana ianao ny mivavaka, zay le fiadiana fahafito zay. Fahavalo ambin'ny folo, ary mivavaha mandrakariva ao amin'ny Fanahy, amin'ny fivavahana rehetra sy ny fangatahana, ka miambena amin'izany amin'ny faharetana sy ny fangatahana rehetra ho an'ny olona masina rehetra. Eo izany hatramin'ny 18 eo ilay izy. Misy fito ilay fiadiana. Misy fito. Ireo mila feno ao anatinao. Le vavaka ny fahafito. Vavaka. Vavaka manombo ny nofonao io. Vavaka. Zay teneniko hoe raha ianao mbola tsy natao batisa amin'ny nataon'i Jesosy batisa amin'ny afon'ny Fanahy Masina, mangataha mangataha ihany koa mba hiteny amin'ny teny tsy fantatra satria manampy anao io, manampy anao ho tia vavaka, manampy anao haharitra amin'ny vavaka. Ao anatin'io vavaka io ny fiderana. Ao anatin'io ny fiderana. Alléluia. Satria rehefa mivavaka anao dia miaraka amin'ny adoration. Alléluia. Dia voalohany ianao rehefa hivavaka dia eo aloha le nofonao, le fieritreretanao mandeha à gauche à droite, fieritreretanao fa mi miezaha foana ianao, miezaha, miezaha, miezaha. Amen. Tena voalohany tsy avelan'i satana zany ianao hivavaka, tsy avelany. Tafihiny ianao, tafihiny. Fa rehefa ianao zany misisika miantso an'i Jesosy, miantso ny Fanahy Masina, Fanahy Masina amin'izay miditra, miditra, miditra Fanahy Masina, manombo ny nofonao, manomboka miala le fieritreretana, manomboka miala le fo maloto, manomboka miala le fijery, na io fijerintsika io ny zavatra nijerentsika tsy mety de io miraikitra ao na ianao mivavaka iny de ohatran'ny hoe hitanao le zavatra. Le vavaka ataonao zany manombo ny nofonao mampiala an'ireny, mivavaka anao, une heure de temps, deux heures de temps mivavaka, mivavaka, mivavaka. Fiadiana fahafito sy ny fiderana. Alléluia. Isan'andro, isan'andro mila feno. Zay le hoe tsika raha vao tsy mivavaka dia manota. Tsika raha vao tsy mamaky tenin'Andriamanitra dia manota. Efa fahotana. Ka fiadiana daholo izany ireo. Fiadiana. Dia fenoy an'ireo isan'andro ny fiainanao. Fenoy an'ireo dia mihafeno ianao, mihafeno ianao, mihafeno ianao. Ah, tonga hanafoka anao ilay fahavalo. Hoy izy anao amin'ny anaran'i Jesosy dia efa miala izy mipitsika. Amen. Satria efa feno ianao. Amen. Jereo eto amin'ny fahavalo ambin'ny folo, ary mivavaha mandrakariva ao amin'ny fanahy, fanahy grand F. Izay ilay niteneniko teo hoe le manombo ny nofonao, le fanahy masina manampy anao manombo an'io. Io tsy vitanao. Manombo an'io. Le vavaka ataonao dia mihamihintsana ny ara-nofo, mihamiala, mihamiala, mihamiala. Ao anatin'ny vavaka koa fifadikanina, adinoko. Ireo zany miaraka amin'io vavaka io daholo. Alléluia. Zay zany no fiadiana mila feno amintsika. Dia amin'izay fotoana izay koa ny Fanahy Masina feno ao anatinao. Io fanomezam-pahasoavana reo tsy hoentihoentina fotsiny raha tsy hainao mitondra azy. Raha raha ohatra ka ohatra ianao tonga dia ah fanomezam-pahasoavana fanomezam-pahasoavana nefa na ny fiadiana tsy feno ao anatinao, na ny mamela heloka tsy hainao. Amen. Fahatonga ny Fanahy Masina hiasa ao anatinao, fanomezam-pahasoavana hiasa satria mifameno ireo dia mila madio am-po, mila feno ny fiadian'Andriamanitra ianao. Ka n'aiza n'aiza andehananao amin'izay fotoana izay, efa vonona ianao. Miaramila an'i Jesosy. Izay ilay miaramila an'i Jesosy. Fenoy an'ireo izany ny tenanao manomboka izao. Fifaliana, fahamarinana, fahamarinana, fahefatra, fitoriana filazantsara, fahatelo azafady. Fahefatra, ny ran'i Jesosy izay angatahanao isan'andro io. Fahadimy, aiza misy ihany ve izany tenako izany? Averiko indray mandeha mba tsy ho diso ny zavatra teneniko zany. Fifaliana ah azafady fa adinoko, fifaliana io le herin'ny faherezana dia ny faharoa fahamarinana, ny fahatelo ny fihavanana le fitorianao filazantsara, ny fahaefatra ny finoana, zay adinoko, ny finoana ny fahaefatra, ny fahadimy dia ny ran'i Jesosy, ny fahaenina dia ny tenin'Andriamanitra ataonao pratique, ny fahafito dia ny vavaka, ao anatin'ny vavaka io zany fifadikanina sy fiderana, aleloia, zay zany no fiadiana mila feno antsika, mila feno an'ireo tsika. Amen amen, isaorantsika ny Tompo amin'ny teniny a, mahafinaritra ny tenin'Andriamanitra, mino aho fa voaraintsika le izy a, ary ahafahantsika ihany koa, ahafahantsika manao pratique zany manomboka izao a, miaina amin'izay ianao, mameno ny tenanao, mianatra ianao mameno, ianaro mihitsy satria fianarana miaraka amin'i Jesosy. Ahoana ataoko Jesosy hahafeno ahaizako hananako finoana ohatra? Ahoana ny ataoko Jesosy hanaovako pratique ny teninao io? Dia manampy anao ny Fanahy Masina. Ahoana ny ataoko Jesosy hanafenam-bavaka foana aho, hivavaka foana, hivavaka foana. Na izao en live ataoko eto izao a, tena hoe tafinsa fahavalo mihitsy aho tadidintsika fa nandefa foana hoe video teto hoe tamin'izaho hanomboka ny live izao tena tafoka be tafoka be tafoka be. Henoko le feo miteny hoe anao hanao vavaka indray fery anao amin'ny youtube ao sakanantsika andao sakanana. Fa ny Fanahy Masina niteny hoe mitsangàna ianao. Amen. Voalohany aloha sarotra, ohatr'izany daholo ny fiainana, voalohany mafy. Fa rehefa avy eo amin'izay ianao mihazatra, mihazatra ianao dia le vavaka tsy sarotra aminao intsony io. Tsy sarotra aminao intsony fa sahala ny hoe rano sotroinao ny vavaka. Tsy mila baikoina ianao, tsy mila tenenina ianao fa tonga dia automatique. Vavaka zany, mihoratraka zao zany ny vavahako, lasa mivavaka. Dia amin'izao zany aho mifady ana, lasa mifady ana, tsy mila tenenina, tsy mila forcena. Amen. Olona miaramila zany tsy mila baikoina fa efa vonona foana. Aleloia. Zay zany no tenin'Andriamanitra anjarantsika tamin'ity andro androany ity dia voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany, ho azy hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Amen. Angataka amin'ny Tompo tsika zany ho fenoin'ny fiadiana dia angataka amin'ny Tompo koa tsika omeny fo madio hahifona hibebaka hamela heloka amin'ny olona rehetra. Aleloia. Jesosy malala o, misaotra amin'ny teninao. Misaotra Tompo o satria ianao no tompon'ny teny izay miteny aminay. Tompo malala o, iza moa izahay izay dia olombelona nofidinao noharin'ny tananao, tsy mendrika akory na hiantso ny anaranao aza Jesosy malala o. Tompo ô mangataka aminao izahay izay tonga eto mba omenao fo madio Jesosy ô, anana fo madio mandrakariva Tompo malala ô. Ahy hamela heloka, ahy hifona, ahy handefitra, ahy hanetry tena, Jesosy ô ampianaro izahay. Meo an'izany izay Tompo malala satria izany rehetra rehetra izany no soloka hitezanao anay, soloka ahafahanay miandry ny fiavianao Jesosy ô. Ka ampianaro izay hamela heloka, ahay hamela heloka, ahay handefitra Dada malala ô. Meo fo madio mandrakariva mba ahafahanay mahita anao. Tompo ô mivavaka ihany koa aho Jesosy ô. Ampianaro izay Tompo ô, haiady. Haiady ary ho feno ny fiadiana. Dia an'izao izay ho feno ny fiadiana rehetra, fiadiana fito izay nomenao teo Jesosy ô. Ho ampiharinay, ho fenoinay an'ireo ny tenanay Jesosy ô manomboka izao. Tompo malala ô, omeo anay Tompo ô, omeo anay ny fahaizana miady manoloana ny fahavalonay, mba handresena ilay fahavalonay Jesosy malala ô. Fa fenoy mandrakariva izay Jesosy. Fenoy izay na mandeha na mitoetra na aiza na aiza misy anay. Ka ho vonona izay rehefa tonga ny andro mahory, vonona foana izay Tompo malala o. Mandra-pialana amin'ity tany ity. Misaotra Jesosy. Aleloia. Amen. Amen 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 amen. Aleloia. Dia androaka ny devoly tsika sy ny asan'ny maizina rehetra. Ataontsika bango tokana dia rehefa avy eo tsika mamarana ny fotoana. Aleloia. Tsika zany efa feno a. Efa feno tsika ny fiadiana dia zisa juste tsika mandroaka an'izy ireo a mba tsy ahafahan'izy ireo manelingelina antsika rehefa atory tsika, rehefa misy zavatra ataontsika. Amen. Dia tsy afaka manantona antsika izy satria tsika efa niomana foana. Aleloia. Androaka antsika ny asan'ny devoly sy ny asan'ny maizina rehetra. Jesosy malala ô, raisinay ny hery sy ny fahefana izay efa nomenao anay. Raisinay Jesosy ô ny hery sy ny fahefana izay efa nomenao anay. Ny fiadiana izay efa nomenao anay Jesosy ô. Androdananay ny asan'ny satana sy asan'ny fahavalo rehetra Jesosy ô. Izay mitondra Jesosy ô, fanahin'ny fahatezerana, fialonana, fihatsaram-belatsihy, izany rehetra rehetra izany Jesosy ô, alefa ny fahavalo. Hahatonga anay haloto fo fa amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta androahanay sy androdananay androdananay ny asan'izy ireo Jesosy ny afonao manontolo ny herinao manontolo ny herinao Jesosy ô manontolo ny asan'izy ireo sy forongany entan'izy ireo Jesosy miverina any amin'izy ireo Jesosy ô ny fitsipika ny flesy rehetra alefan'izy ireo miverina any amin'izy ireo Jesosy malala ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta ny fahatezerana ny fialonana ny fiatsaram-belatsihy ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta ny fiavonavonana ny fanjakazakana ny fialonana ny fireharehana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Haleloia. Ravaravako amin'ny anaran'i Jesosy. Rava, rava, rava ny asanao satana any an-davaky ny helo. Any an-davaky ny helo. Any an-davaky ny helo. Miala, miongotra, miongotra amin'ny anaran'i Jesosy. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny asanao. Rava firongaretanao. Ny fanahy rehetra avy any anatin'ny rano. Ny fanahin'i Jezabel rehetra. Ny fanahin'i crocodile. Dila ny fanahin'ny reine de la côte amin'ny anaran'i Jesosy. Ravana amin'ny anaran'i Jesosy ny asanao sy fironganentanareo. Dorana amin'ny ran'i Jesosy. Dorana amin'ny ran'i Jesosy. Ilay sabatra ao mahery hanapatapaka an-dratsarantsana Jesosy ny tongotra, ny tanany, ny lohan'izy ireo Jesosy. Ka atsipy any amin'ny fahaverezana, any amin'ny helo Jesosy. Ny afonao mandoro, ny afonao mandoro, ny afonao mandoro, ny afonao Jesosy mandoro ny asan'izy ireo. Rabaseka rabababa. Rava, rava ny asanao sy firongana entanao, ny blocage rehetra ataon'izy ireo amin'ny fiainanay, ny blocage rehetra ravana amin'ny anaran'i Jesosy, debloquena amin'ny anaran'i Jesosy, ny gadana rehetra ampiasain'izy ireo ravaravako amin'ny anaran'i Jesosy, potika amin'ny anaran'i Jesosy, misokatra ny gadana rehetra, izay rehetra Jesosy ô, namatoran'izy ireo ny fiainako, ny bonheur-ko, ny avenir-ko. ny vision-ko, ny révélation omenao Jesosy ô, ny nofy omenao Jesosy ô, na aiza na aiza namatorana izy ireo zany Jesosy ô, ny étoile-ko Jesosy ô, miverina aty amiko, verina aty amiko, verina aty amiko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta, rava ny asanareo, firongana entanareo, ny prison rehetra matoranareo ny fanahy dia efa ravana, rodana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta, tsy manan-kery, rava ny asanareo, rava firongana entanareo. Any an-davaky ny helo, any an-davaky ny helo, any an-davaky ny helo tsy manan-kery, tsy manam-pahefana. Haleloia, haleloia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Jesosy malala. Haleloia. Eto Jesosy dia mbola androaka Jesosy ny fanahy manambady, ny fanahy sorcellerie, ny fanahy ny occultisme, Franc-maçonnerie izay rehetra miataky anay Jesosy malala ô, dia varavany amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, ny afonao mandoro, ny afonao mandoro, ny afonao mandrava, mandravarava ny asan'izy ireo, mandravarava firongarentan'izy ireo, mandravarava ny miroaran'izy ireo, potika ny miroaran'izy ireo, ny camera rehetra mijery ny fiainako Jesosy dia efa ravako, rodako amin'ny anaran'i Jesosy, arodana amin'ny anaran'i Jesosy, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana. Ny flesy rehetra alefanareo. Haleloia. Rava ny asanareo. Rava ny fonganetanareo. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Dora ny afon'ny Fanahy Masina. Dora ny afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina mandoro. Afon'ny Fanahy Masina mandoro. Mandoro ny fonganetanareo. Mandoro ny asan'ny maizina rehetra. Izay rehetra ampiasain'izy ireo Jesosy. Izay rehetra ampiasain'izy ireo dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo feno avy Nazareta. Haleloia. Haleloia. Ny fanahy rehetra avy any, avy any ambony Jesosy, avy any amin'ny premier ciel, deuxième ciel, ny attaque ataon'izy ireo Jesosy ô. Jesosy ô, ravako amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo feno avy Nazareta. Rava, rava, rava ny asanareo. Rava firongaretanareo. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Tsisy ambina amin'ny anaran'i Jesosy. Tsisy ambina amin'ny anaran'i Jesosy. Rava, rava ny asan'ny maizina rehetra. Toroko amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Toroko amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina mandoro ny fanahy ratsy rehetra izay manenjikenjika ahy dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Na maka amin'ny alalan'ny, manaka, maka endrika amin'ny alalan'ny, maka endrika amin'ny alalan'ny animaux, amin'ny alalan'ny, amin'ny alalan'ny biby dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo feno avy aiza. Rava ny asanareo. Rava firongarenjanareo. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Na avy aiza na avy aiza nareo. Toroko amin'ny afon'ny Fanahy Masina, toroko amin'ny afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina mandoro. Haleloia, haleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Jesosy. Aleloia. Amen, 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 amen. Deraina Jesosy a, ny amin'izay rehetra nataontsika teto, voninahitra ho Azy irery ihany, Azy hatramin'ny taloha indrindra ho mandrakizay. Amen, amen, hivavaka antsika hamarana ny fotoana. Jesosy ô, misaotra Anao eram-po, eran-tsaina izay, ny amin'ny fanatrehanao tamin'ity andro androany ity. Misaotra Jesosy ô fa niaraka aminay Ianao. Misaotra Jesosy ô fa nampahery anay Ianao. Jesosy ô. Mangataka Jesosy ny zanakao rehetra izay tonga eto Jesosy ô. Fenoy ny herinao amin'izao fotoana izao. Fenoy ny fiadiana rehetra Jesosy ô. Jesosy ô, ampianaro hadio am-po Jesosy ô, hay hamela heloka, hay handevitra, hay hanetry tena Jesosy malala ô. Meo fahadiovam-po mandrakariva. Meo azy koa ny fiadiana Jesosy ô. Ao amin'ny Efesiana toko faha. toko faha enina andininy faha folo izay nomenao teo. Mba hitafy an'izany izay rehetra, hitafy ny fiadianao izay rehetra Jesosy ô. Ka ho vonona izay Jesosy ô miandry mahory, ho vonona izay rehefa manoloana ny fahavalonay Jesosy ô. Misaotra Fanahy Masina ô. Misaotra Jesosy. Aleloia. Aleloia. Apetrako am-pelatananao Jesosy ô ny fotoana rapide Jesosy ô. Apetrako am-pelatananao ny alina mangina anay Jesosy ô. Ny ranao mandrakotra anay, mandrakotra ny tokantranonay, ny vady aman-janaky ny tsirairay avy, ny ankohonanay Jesosy any Madagascar. Ny ranao Jesosy ô mandrakotra, ny ranao miaro anay. Rakofo amin'ny ranao izay Jesosy ary fohazinao rahampitso maraina. Anao ny asa aman-drarana rehetra Jesosy ô. Apetrako am-pelatananao ny asa ara-nofo izay ataonay sy ny asa ara-panahy, ny fitahiana manaraka anay, ny fanambinana manaraka anay, ka izay rehetra ataon'ny fahavalo dia efa tsisy ambinina amin'ny fiainanay. Saotra Jesosy o. Aleloia. Amen, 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 amen. Saotra an'i Jesosy tsika. Dia tahin'ny Tompo daholo a. Rahampitso indray ny fotoanantsika. Amen. Amen.